Ry vahoaka Malagasy mpiray tanindrazana, nanapa-kevitra ny tenako hiteny aminareo androany. Ny antony, noho ny fiarovako ny aiko. Miteny aho, voalohany indrindra, todika aminao Andriamatoa Colonel Mickael. Sao dia mba efa tsy rariny ilay izy, efa harcèlement ny ataonareo anah. C'est la quatrième fois. Tamin'ny Krismasy aho natao enquête fa zao vao teneniko anareo ry vahoaka. Hoe lazaina nanongam-panjakana. Deux semaines après, lazaina fa miresaka amin'ny mpanao politika. Deux semaines après, tebahana fa lazaina fa nampiantso entreprise lehibe tao amin'ny doléance. Zao indray manamboninahitra jeneraly ao amin'ny gendarmerie no miteny amiko, Rapa, antsoy PRRM fa ho samborina ialahy. Inona ho'a ny antony mon général? Hanongam-panjakana. Tsy haiko intsony ilay izy Andriamatoa Filoha. Zao no izy ry vahoaka. Ampanatretena lehibe ny ilazako aminareo, za dia mbola vonona hanompo tanindrazana. Noho ny fiarovako ny aiko no nahatonga anah nandao ny fianakaviako nanomboka afakomaly. Lahatokana ny aina. Ary za tsy hanaiky n'oviana n'oviana ny resaka kolikoly. Tsy hanaiky n'oviana n'oviana hiara-hiasa amin'ny mafia. Nandao ny fianakaviako indray ny tenako, fanindroany izao. Tiako ny vadiko, arovako ny tanindrazako. Manambonary tsika sy ianao mon colonel. Betsaka ny miteny amiko, Patrick e, tsy Mickaël io fa ny olona manodidina azy, saingy filoham-pirenena ianao. Efa im-be dia be aho niteny anao hatrany an-dapa. Za to ho eo akaikinao hiara-hiasa aminao, tiantsika sy ianao ny tadiavin'ny vahoaka. Tsy hiteny betsaka aho androany ary mbola tsy te hamoaka anaran'olona sy dossier fa miangavy anao aho Andriamatoa Colonel raiso ny andraikitrao. Jereo ihany ilay izy, samy Colonel tsika. Tsy tokony hifampatahotra. Samy nianatra tsika sy ianao. Ary tsarovy ny teniko tamin'ny solanga voalohany hoe niara-mpinamana mifankahazo am-po ary efa imbetsaka nitenenako anao an'izany. Mifankahazo am-po tsika sy ianao ary mpivavaka no nahafantarako anao. Tsy ho lava resaka Andriamatoa Filoha fa apetrako aminao ny fahendrena. Ry vahoaka Malagasy, masina ny tanindrazana. Ianareo membre de bureau ny Cosofam nifanena tamiko teo amin'ny toby Ratsimandrava, nitenenako hoe sokafy ny sofina, sokafy ny maso, masina ny tanindrazana, tadidio ireny teniko ireny. Ianareo garde corps-ko telolahy, misaotra anareo aho niaro ny tenako. Ampitaonareo ny hafatra, ireny anatra nataoko anareo ireny, tsy mety ny kolikoly, tsy maintsy arovana ny tanindrazana. Tsy tokony atao ty famoronana dossier isaky ny mihetsika ity. Aza miady amin'ny olona nianatra. Elle est mahery voa dans le noir. Ho an'ny tanindrazana.